Falmarabatsika rehetra indray manaraka tsitavaka ny fandarana sarobidy ny fahasalamana ho an'ny tiandroan'ny ity de ny sehatry ny fananahana io indray ny lohahevitra hoentina aminao. Anisan'ny horesahana ao anatin'izany ny antsoina hoe assistance médicale à la procréation na ireo fomba eo amin'ny lafiny fitsaboana entina manamora ny fipetrahan'ny zaza ao akibon'ny vehivavy. Aza misaraka aminay hatrany farany ary. Natao andreo vehivavy maniry hiteraka nefa tsy mety ny mipetraka ny assistance médicale à la procréation. Raha faritana tsotsotra izy dia fomba samihafa entina nampiana ny vehivavy apetraka ny zaza ao an-kibony. Izany hoe fomba natokana ho andreo vehivavy tsy afaka bevoka amin'ny fomba voajanahary. Ny assistance médicale à la procréation dia fomba anankiray entina anampiana ny vehivavy azahoana manana tany fipetrahan'ny zaza ao an-kibo bebe kokoa. Izany dia atao amin'ny alalan'ny fikarakarana ny tsirinain'ny lahy na tsirinain'ny vavy, ary io zavatra io dia hita mihitsy ary voaprofo fa metimety kokoa azahoana tombony kokoa eo amin'ny ireo olona zay tsy afaka ny hiteraka ataontsika hoe amin'ny fomba naturel angana sy arak'izay tokony ho izy. Zay ny atao hoe assistance médicale à la procréation. Dingana telo no arahana ahafahana manampy ny vehivavy ampiteraka azy dia ny insémination intra-utérine, ny fécondation in vitro na ny FIV ary ny ICSI na ny injection intracytoplasmique de spermatozoïde. Fa mialohan'ny ampahafantarana anao ireo fomba ireo dia ilaina fantarina aloha ny vehivavy afaka natanterahana ireo dingana ireo. Ny vehivavy tsy nety nahazo zaza amin'ny fomba voajanahary tao anatin'ny roa taona nefa tsy nampiasa fanabeazanaizana no tafiditra ao anatin'ireo olona afaka ampiana ahafahany zaza mipetraka ao an-kibon'izy ireo, ary mbola tsy maintsy mandalo fitiliana sy fizahana maro samihafa ny mpivady, izany hoe ny lehilahy sy ny vehivavy miaraka mialohan'ny hidirana amin'ny fametrahana ny zaza. Io assistance médicale à la procréation io dia mizara misy ataontsika hoe niveau anankitelo. Ny dingana voalohany izay misy dia ny atao hoe insémination intra-utérine na hoe IIU, ary ny dingana faharoa dia ny atao hoe FIV na hoe fécondation in vitro miaraka amin'ny hoe embryon transfert FIVette zany, ary ny dingana fahatelo dia ilay antsoina hoe ICSI na hoe intracytoplasmic sperm injection, zany hoe injection intracytoplasmique de spermatozoïde. Io zany no ataontsika hoe avolenta indrindra. Raha ohatra ka olona tahaka ninona zany no olona tokony ampiasana nytony ataontsika hoe assistance médicale à la procréation tony, ny olona zay araka nylazaintsika teo zay tsy afaka ny hoe ananjanaka ao anatin'ny roa taona amin'ny fomba mahazatra, zany hoe misy firaisan'ny lahy sy ny vavy ara-dalàna, tsy misy ataontsika hoe contraception na fampiasana ny rony fanabeazana izany rony, tsy misy fiarovan-tena, fa tena ataontsika hoe tena mitady zaza ilay izy mivady zany lay couple mandritry ny roa taona, dia mbola tsy mahazo ihany izy. Zavatra atao voalohany moa amin'izay zavatra zay dia ny hoe fijerena aloha hoe mandeha araka ny tokony ho izy ve ny fadim-bolan'ilay vehivavy. Raha eny sao dia tokony misy hormone tokony hotiliana hoe aiza ho aiza no tokony mety tsy mampety an'izany zavatra zany. Ataontsika hoe raha toa ka tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ilay izy, misy ohatra hoe tsy tonga mihitsy le fahadibolana ilay vehivavy mandritry ny telo volana, efa-bolana, enim-bolana aza zay indray vao tonga indray, misy zavatra tsy mety mihitsy ao, diliana izy amin'ny alalan'ny ekografia, diliana izy amin'ny alalan'ny fanaovana analizin'ny ra.
fakomisi hormona na kraiku matetika psio amindula tsitonga ny fadimbolana dia ny prolactine ohatra prolactine raha ohatra ka hita fa hoe amin'ireo ilay izy dia atao zay ikarakarana an'ilay vavy amin'iny zavatra iny zay zavatra tsy mety aminy zany micorrigena azy raha toa indray ka mbola tsy ao amin'ireo ilay izy mbola misy hormona hafa indray avy any amin'ny tiroïde sahala amin'ny hoe ataontsika hoe T4L zegny fiantso azy tiroxine na koa avy any amin'ny hypophyse ihany fa mikarakara an'io tiroïde io ny TSH misy an'izay zavatra zay io donc atao hoe ara-dalàna daholo ireo zavatra rehetra ireo dia mbola misy koa eo amin'ny échographie zany jerena hoe sao la manana an'izany atao hoe syndrome d'ovaire polykystique zany ty vehivady ity sao la manana problème hafa koa izy izay tokony mbola voalalinina ihany raha toa ka ara-dalàna avokoa ny taovam-pananahana nefa mbola tsy mety mitondra voaka ilay vehivavy miditra amin'ny fampiarana ny dingana voalohany amin'ny fanampiana azo be voka ny mpitsabo dia ny fampiasana ny antsoina hoe insémination intra-utérine raha ohatra ary zany ka zay no mitranga dia ataontsika le niveau 1 dia ataontsika hoe insémination intra-utérine le IIU io zavatra io no ataontsika voalohany stimulentsika ny overan'io olon'io misy fanafody sasany hohanina sasany atsindrona izay azahoana mampitombo ny follicule ao anatin'io overy io ao amin'ny overa anankiroa zany dia mitombo ireo follicule ireo zavatra tadiavintsika dia ny ananana follicule ray roa telo raha toa kosa ka misy fahatsentsenana ny trompe dia ny fomba antsoina hoe fécondation in vitro na ny fampionana ny tsirinain'ny vavy sy ny lahy ivelan'ny tranozaza no atao raha tsentsana ny trompe anankiroa dia miditra amin'ny atao hoe fécondation in vitro viva inona indray moa tsy fécondation in vitro ty io ndray zany a dia mbola manipulation na gameta ihany zany manipulation an'ilay spermatozoïde sy ny manipulation an'ilay ovocyte ihany no anaovana azy fa tena izy anankiroa mihitsy zany hoe alaina mihitsy ao amin'ilay vehivavy a ilay tsironainy satria tsisy tsony moa ilay trompe ilay iaonana tsy afaka iaona tsony zany a ilay spermatozoïde ireo spermatozoïde sy ilay ovocyte noho izany rehefa tsy afaka miona tsony izy a dia aty ivelany ao amin'ny laboratoira no ampionina alaina ny spermatozoïde an'ilay lehilahy alaina ny ovocyte an'ilay vehivavy dia akamana ao anatin'ny misy atao hoe capsule de petri ao no akambana ilay izy dia ao a apetraka ao ilay izy a mandritry ny valo amby efapolo ora dia rehefa avy eo a dia apetraka ao amin'ilay vehivavy hitondra azy mazava loatra fa mila stimulation sahala amin'ny natao tamin'le insémination intra-utérine koa zany a ny fanaovana ny fécondation in vitro zaingy fanampin'izay de tsy maintsy misy a ny atao hoe down regulation ozy izy ny fiantso azy amin'ny teny anglisy io down regulation io a dia fanakanana anday misy hormone anankiray atao hoe LH tsisy sécrétion précoce de LH zay zany satria io LH io zany a io hormone io a no mampisy ny atao hoe ovulation amin'ny fotoana tsy tokony izy avy amin'ny lehilahy no antony tsy mampiteraka ny mpivady hatrany amin'ny telopolo isanjato araka ny tatitry ny mpitsabo misahana manokana ny fananahana raha toa ka ny lehilahy noho izany no voatily fa manana olana tsy hahafahan'ny vady mitondra voky dia manampy amin'ny fametrahana zaza ny fampiasana ny dingana antsoina hoe ICSI na ny injection intracytoplasmique de spermatozoïde ity fomba ity dia entina mitsipona ireo tsirinaina tsara sy matanjaka avy amin'ilay lehilahy ary akambana amin'ny ovocyte na ny sela mampiteraka an'ny vehivavy zany ICSI zany a
C'est la micro-injecteur, micro-manipulateur. C'est un Salantona ny fanaovana ireo fomba anapina ny mpivady ananjanaka ireo, saingy kosa tsy maintsy ao anatin'ny fotoana mbola fahan'ny vehivavy miteraka izany. Miena ihany koa ny vintana azon'ny vehivavy mitondra voka, manomboka eo amin'ny 40 taonany miakatra. Raha ny resaka taona aloha dia tsy dia misy hoe taona taona hoe manahoana ny taona. C'était une des sacs à l'autre amené, mais va bien tomber une fécondation. La amené assistance médicale à la procréation. En fait, si il est insémination intra-utérine avec une lasagne tanzanie, les IU, il est na radalana ni trompe, il est na radalana ni ovaire. Na izany aza mbola afaka mitondra voaka ny vehivavy efa menopause na efa lany atody, saingy tsy atody ny fahatody tahiry no apetraka ao aminy. Raha ohatra tena hoe efa lehibe ilay vehivavy na hoe ataontsika hoe menopause mihitsy dia mbola misy azo atao ny aminy, fa amin'izay fotoana izay a tsy ny atody intsony no ampiasaina fa mety ho atody hafa indray, na atody tahiry zany na atody hafa koa. Fa iny izy miankina foana io, miankina amin'izay le analyse zay a, na koa miankina amin'izay ataontsika hoe le ekografia izay nijerena ny hoe firy ny folikula amin'ilay vehivavy. Izay indray ny mamarana ny fandarantsika ho an'ity androany ity. Loha hevitra hafa indray no hoentina aminao ho amin'ny herinandro any. Mandrapitafy ndray arzakilasy tokovavy.